Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 18 jona 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 19 jona 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina fa entanina hatrany mba ho mailo hatrany ny eny amin'ny morontsiraka. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra any Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina fa ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa manodidina ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia manodidina ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny ala ny manodidina an'i Nosy Be, Ho maina kosa any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hitoetra avy any atsimo atsinanana manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.